Ny anaran'i Jesosy, midira an'i Jehovah miantsoa ny anarany, atao fantatra any amin'ny firenena ny asany, mirao azy, mankalaza azy, saintsainy ny fahagagana rehetra ataony, atao voriarianareo ny anaran'ny masina, aoka hifaly ny fony izay mitady an'i Jehovah. Amen. Ivavaka isika tompoko. Faly misaotra anao izay rainay tsara indrindra any an-danitro amin'izao fotoana masina izao. Tafavory eto ny mpanomponao, maniry iaino ny feonao, feo mitondra fanantenana, feo mitondra famonjena, koa mitenena fa vonina iaino anao izahay, sokafana mba hidiran'ny ny teninao ny fonay tsirairay avy, amin'ny anaranao Jesosy Tompo nanonana ny vavaka. Amen. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fiangonana ao amin'ny distrikana Faratetezana. Ho ampitomboana ho amintsika tsirairay avy anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Ho mariky ny fifarabantsika dia andesika hifanofa hofantanana tompoko. Ho famboantsika izao fotoana izao sy ho fiderantsika an'Andriamanitra dia iarahantsika manao ny laharakira 7:57. Ny laharakira 7:57 eo akaikin'Andriamanitra. Thank you.
So chika dia makin di tena jemat. Se fo sugata au di koktean na fagu, tuk fa reken min fulu, ari nyandini fa ye facem min fulu. Koktean na fagu tuk fa reken min fulu, kan nyandini fa ye facem min fulu. Dia refa fit sei, de utu je chika, au om ni exiotosi. Exiotosi tuk fa telu. Tuk fagu azafat, kan nyandini faha telo mbogopulu, kachan fatime dima mbogopulu. Exitosi tuk faha rua, kanandin fatelo mbogopulu, kachamni fatime mbogopulu. Fakitika mne nagan jesus elu zene, nikoktean na faru tuk fara kemfulu, kanandini faifa kemfulu. Amne nagan jesus, aakti magagi zan, fasatanaza mapiu vanienjin, utaaka, Nianjelin Mazava. Tu ia chic sani, au amni Exodus, Exodus tu kfago, canandini fatelombopulo, kacham fatimembopulo. Exodus tu kfago, andin fatelombopulo, kacham fatimembopulo. Ni, ni se un nanjemanza tam musesi, sin naniga anasi, anafaka ni ulni. Arto natin sani, anju magu sani. Te amatin panjaka ni Egipta. Ari ni sana Israel ni sento nun fanpuni kan itarena. Ari ni akatsa tam nanjemantsa ni fitarena ni nun fanpuni. Ari nanjemantsa nanje ni fitarena ni. Te natsaro ni faneken tam ni Abrahama si Isaka ari Jakoba. Ari nanjemantsa te ni jiri ni sana Israel kan afantatsasy. Amen. Izao tsika dia iroso amin'ny vavaka mandohalika. Rene izay nindanitra, dia raina sy ankalazaina ny anaranao masina. Misaotra anao izahay, mankasitraka ny anaranao. Misaotra satria manana tombontsoa afaka midera sy mankalaza ary mitsahatra amin'izao andro sabata izao. Apetraka ampelatanao noho ny fotoana rehetra, ianao ny andamina izao fotoana rehetra izao. Ary ny fanahinao masina ny hiasa aminay tsirairay avy, indrindra ray aman-dreny pastera izay tonja ny teny. Dia ianao koa namela ny famenjena rehetra tononona sangatana amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Tonga eo amin'ny fanompivavahana mba fanatitra isika ankehitriny koa manasantsika mba handray ny fanatitra izay efa nomantsika dia anao vavaka mangina isika. Amen. Tantarana tovolahy anankiray izay nifindramonina tany Sierra Leone no entina amintsika androany. Ity tovolahy ity dia mbola tanora eritreriny ary tsiponina ny Sierra Leone izy akory, tsy akory fa avy any Jamaika no misy azy. Ary rehefa tonga tao Sierra Leone izy dia nandreny hafatra, ary rehefa nandreny hafatra izy dia nanolo tena ho an'ny batisa. Tamin'ny taona 7700 no sehony izany tantara izany. Fotoana fo taorian' izay dia nitsidika ny firenena mifanolobodirindrina aminy izy dia tao Ghana izany satria nisy asa izay natao tamin'ny toeran'io. Izy moa raha teo dia efa nandre ny
fanetana no mbany hoe andeha. Tao anatin'izany rehefa vita ny asa dia niverina tany Sierra Leone ity tovolahy ity, Thomson ny anarany. Ary rehefa tonga tany izy dia nandre vaovao mampalahelo fa maty ilay mpampianatra misionera izay nitarika tao amin'izany firenena Ghana izany. Nandritr'izany fotoana izany dia nametra-panontaniana ity tovolahy ity, iza no anony asa any Ghana? Tao anatin'izany dia niangaviana mba hiala amin'ny asany ity tovolahy ity andeha ho any Sierra Leone. Ary tsy niambaamby izy fa izao no lazainy hoe andeha no ny asa izay natao tany Sierra Leone. Tao anatin'izany dia niasa roa taona tany izy ary rehefa tao anatin'izany asan'izany dia maty tanora ity tovolahy ity, satria 19 taona monjy izy dia maty tanora satria narary momba ny mikasika ny voa. Tao anatin'izany rehefa dia nanao an'Andriamanitra ho lolarana izy tao amin'ny fiainany izany. Ankehitriny dia mangataka vavaka mba hanoizana izany asa izany any Sierra Leone tsika. Ary ity tovolahy ity moa efa nodimandry ary miandry ny fanatitra avy amintsika mba hanoizana ny asa. Iara hivavaka isika, mangataka antsika hitsangana hivavaka ho amin'ny fanatitra. Ray malala any an-danitro, miankohaka eo aminao izahay amin'ity maraina ity, amin'ny fanoloranay ny fanatitra sy ny ampahafolony. Mivavaka izahay mba tonganay hanao loalaharana ny asanao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Antsika ny fanatitra dia ataontsika ny larakira 7:00 o ny fanatitra entinay. Ankizy isika ka ho fanomboantsika an'izany dia andeha ataontsika ilay hira ora mamy. Yeah.
Mialohan'ny andrenesantsika ny tantara amin'ity anio ity dia hiaraka hivavaka isika. Andriamanitro, rainay tsara indrindra izay any an-danitra, andre ny teninao izahay ka mitenena Jehovah ho fa miaino izahay mpanompo kelinao. Ny anaran'i Jesosy, amen. Ny tantara horenesintsika androany rankizy dia mitondra ny lohateny hoe ilay voninkazo kely tsara tare. Ahoana tsara hoe ilay voninkazo kely tsara tare izay mihitsy. Tao anaty tanàna kely anankiray nisy fianakaviana iray nisy tovovavy kely folo taona ny anarany dia Ifanja. Ifanja dia tena tia mikarakara voninkazo. Tia mamboly voninkazo Ifanja. Rehefa manana fotoana malalaka izy dia mikarakara ilay zaridaina eo an-tokotany no ataony. Indray andro fahavaratra ny andro tamin'izay fa nibalika tsara ny masoandro dia lasa Ifanja andeha ho any an-tsaha andeha hitady voninkazo ho ambolena eo an-tokotany. Dia lasa izy. Rehefa namaky ny tanimbary izy dia indro nahita voninkazo anankiray tsara tare Ifanja. Ny loko mavokely ny felany tamin'izay andray tsara tare ity voninkazo ity hoy Ifanja. Tena tiako ambolena eo an-tokotany mihitsy. Dia nagaga azy anefa dia toa malazo sy mavomavo avokoa ireo vary izay nanodidina n'ity voninkazo ity satria tao anaty tanimbary ilay voninkazo no naniry. Tsy nahoa ny Ifanja anefa izany fa noraisiny ilay angady keliny dia no adiny hatramin'ny fakany ilay voninkazo mba hahafahany maka azy. Tamin'izay fotoana izay nefa rehefa somokotra teo Ifanja dia nandalo ny tompon'ity tanimbary ity dia hoy izy: fantatrao ve anaky ity voninkazo alainao ity? Dia hoy Ifanja: tsy tompoko. Dia namaly ilay mpamboly hoe: io voninkazo io anie no mahatonga an'ireo vary manodidina azy ireo mavomavo e? Io voninkazo io no mahatonga an'ireo voninkazo ireo vary manodidina azy hitady ho faty. Dia tamin'izay dia gaga Ifanja: izany ve tena ity voninkazo tsara tare ity ve no mahatonga ireo vary ireo ho mavomavo toy izao? Eny, hoy ilay mpamboly. Ary tena zava-doza mihitsy io voninkazo io. Eny ary e, hoy Ifanja, aleo fa tsy aka azy ity fa sao animba ny voliko any an-trano indray izany. Dia ny farana teo ny resaka izy mianaka. Dia lasa sainy Ifanja ny eritreritra hoe: andray, dia voninkazo tsara tare iny ve dia hitondra loza tahaka izany? Mahavariana izany. Andeha ny jerentsika ny vaky teny izay nodiniantsika teo ao amin'ny Koritianina faharoa. Koritianina faharoa toko faharaika ambin'ny folo ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Hoy ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary tsy mahagaga izany fa Satana aza mampiova ny endriny ho tahaka ny anjelin'ny mazava. Marobe raka izy ny olona havana izay mety olona fantatsika ohatra ny anjelin'ny mazava no fisehoany eo anoloantsika, kanefa mety misy amin'izy ireny ho zava-doza ho an'ny fiainantsika. Eo ihany koa toejavatra maro isan-karazany: sarimihezika, sarimiaina, ny tambazotra serasera. Indraindray izy ireny dia mitondra zava-doza ho antsika, ka mirary engany antsika hifandray tanteraka amin'Andriamanitra ahafahantsika mifantina izay zavatra jerentsika sy safidintsika ho ambolena eo amin'ny fotsika. Andeha nge jerentsika ao amin'ny Koritianina voalohany toko fahafolo ny andininy fahatelo amby roapolo. Koritianina voalohany toko fahafolo ny andininy fahatelo amby roapolo. Hoy ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ny zavatra rehetra azo atao, nefa ny zavatra rehetra tsy ny zavatra rehetra no mahasoa. Ny zavatra rehetra azo atao, nefa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Andriamanitra ny omba sy tantana ny ankizy kely rehetra ka mba aisafidy izay voninkazo tsara ambolena eo amin'ny fotsika, ka izay zavatra mampandroso sy mahasoa ary izay zavatra hitondra antsika ny amin'ny fiainana mandrakizay no safidintsika. Amen.
iaraka ivavaka isika. Jesosy malalo misaotra anao izay ankizy kely tamin'ny tantara izay nomenao anay teo. Ray malalo, mangataka anao izahay, aoka ianao anampy anay ankizy kely ahisafidy izay voninkazo ambolenay amin'ny foninay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ali miarabatsika rehetra indray ry rahalasy anabavy malala amin'izao sabata mafinaritra, sabata fitsarana, fotoana manokana izay ionantsika amin'Andriamanitra ary fotoana izay hitenenan'Andriamanitra amintsika. Andeha eno ny tenin'Andriamanitra isika, kanefa alohany enontsika ny feon'Andriamanitra dia manasantsika rehetra mba hiaraka hivavaka isika. Rainay tsara indrindra any an-danitro, faly dia faly izahay miankoka sy mideranao eo amin'ny seza fiandriananao, ary vonina ihany koa hiaino ny feonao, feo mampahery, feo mitondra fanantenana, ary feo mitondra famonjena. Koa indreto izay vonina hiaino ny teninao, handray ampo izany teny izany, ka hitondra soa fitahiana ary famonjena ho anay ny teninao, amin'ny anaranao Jesosy Tompo nanonana ny vavaka. Amen. Andeha hiverina vetivety eo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely isika. Tantaran'ny zanak'Israely izay tsy zoviana amintsika intsony fa rehefa niondrana nankany Egipta Josefa tamin'ny fomba izay namarotany rahalahiny azy,
dia nisy fomba nitondran'Andriamanitra ity firenena ity indray mba hahatonga izany firenena izany ho firenena lehibe, ho firenena misandratra eto amin'izao tontolo izao. Fantatsika tsara ny tantara fa nialehibe ny firenen'ny zanak'Israely satria i Josefa no mpanjaka tamin'izay fotoana izay tany amin'ny tany Egipta. Kanefa ny nampalahelo rehefa nipetraka ela tao Egipta ny zanak'Israely dia lasa tamana tao Egipta ary lasa nampalahelo ny fomba fiainan'izy ireo. Taty aoriana dia lasa ny egiptianina indray no mifehy ny tantara satria maty Josefa, ilay mpanjaka no indraindray ny zanak'Israely izay nanjaka tao Egipta. Ka eo amin'ny Eksodosy, no ahitantsika ny fomba anafahan'Andriamanitra ireto zanak'Israely ireto. Ao amin'ny Eksodosy toko faharoa, manomboka amin'ny 13:20 ka hatramin'ny 15:50 no hojerentsika. Andevaka itsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tao anatin'izany andro maro izany dia maty ny mpanjaka Egipta, ary ny zanak'Israely nisento noho ny fanompony ka nitaraina. Niakatra tamin'Andriamanitra ny fitarainany noho ny fanompony, ary Andriamanitra nandre ny fitarainany dia nahatsiaro ny fanekeny tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba, ary Andriamanitra nijery ny zanak'Israely ka nahafantatra azy. Fantatsika tsara ny bokin'ny Eksodosy. Midikany hoe Eksodosy moa dia fahafahana na fanafahana. Ka ao amin'io boky io no mitantara ny fomba nanafahan'Andriamanitra ireto zanak'Israely ireto tamin'ny fanompoana, tamin'ny fanandevozan'ny egiptianina. Dia tahaka izao izany ilay fomba nanafahan'Andriamanitra azy. Tao amin'ny fanompoana mafy izay niainan'izy ireo tao Egipta dia nitaraina ny zanak'Israely. Tao Egipta moa misy karazana fanompoana anankiroa raha jerentsika amin'ny 15:20. Ny zanak'Israely dia nisento noho ny fanompoana ka nitaraina tamin'Andriamanitra. Nisento, io izany dinihana voalohany raha tiana nihiditra antsetra amin'ny fanafahan'Andriamanitra. Io misento io, inona moa no hevitra izany hoe misento izany? Ny hevitry ny hoe misento ry namana malala, ry ralasy anabavy malala, dia tsotra ihany. Mahatsapa fa tena latsaka lalina ao anatin'ny fanompoana. Mahatsapa fahoriana lalina. Mahatsapa fa tsy eto no toerana izay nomanin'Andriamanitra ho an'ireto vahoaka ireto. Dia nisento mafy ny zanak'Israely. Mahatsiaro mijaly, miatraika hatrany amin'ny faraaty fiainana mihitsy ny fijaliana. Ary izany no nanjoa ny zanak'Israely. Ny fanompoana izay niatra tamin'ny zanak'Israely dia fanompoana roa sosona lehibe. Ny fanompoana voalohany dia ny fanompoana araka ny tokony ho izy, araka ny mahafanompoana azy. Izany hoe miasa, manompo andro aman'alina, tsy manana fotoana hipetrapetrahana mihitsy fa raha toa ka reraka izany ka mba te haka aina dia karaha vasian'ny egiptianina. Anaovany teny mahery, miasa no hahatongavanao ity fa tsy haka aina. Ianao tonga ty Egipta andevo mpanompo ianao noho izany tsy manana fotoana akanaina. Dia vokatra io fanompoana io no nampisento ny zanak'Israely. Tena manompo mihitsy. Io izany ilay tonga amin'ilay fitenenantsika hoe angamba mety karama vary masaka, fa dia tsy manana ny maha izy azy, tsy manana ny mahavahoaka an'Andriamanitra no fidiana azy. Dia nisento noho io fanompoana io. Ny fanompoana faharoa dia ao Egipta isaky ny elakelatrano, isaky ny toerana ale, toerana tazanina, dia misy sary vongana andriamanika hafa ivavahana. Dia nandritra ny vanim-potoana nipetrahany zanak'Israely tao Egipta dia ireny andriamanika hafa, ireny sary vongana ivavahana ireny, ireny no tazany zanak'Israely maraintsy hariva, ireny no hitany, dia ilay fanompoana an'Andriamanitra velona dia efa foana tao anatin'ny eritreritry ny zanak'Israely. Dia lasa nanompo sampy ny Andriamanitry ny egiptianina, io izany no tompoina noho ny ivavahana. Dia ireo fanompoana roa ireo no niaina ny zanak'Israely nandritra ny 30 taona izay nahatany Egipta ny zanak'Israely. Ka izao ny tsiambaratelo izany dia izao: misento, mahatsiaro ilay fanompoana
andevozin'ny egiptiana, andevozin'ny zao tontolo zao, no ireo fanompoana roa ireo. Ny bokin'ny Eksôdôsy araka ny fahafantarantsika azy dia bokin'ny fanafahana. Nanafan'Andriamanitra ny zanak'Israely tany Egipta ka hitondrana azy ho any amin'ny tany Kanana. Ka izao ihany koa raha tintsika amin'ny mahavahoaka an'Andriamanitra antsika amin'ny andro farany dia raha tintsika ny ho hafahana, ny ho tonga vahoaka afaka dia tsy misy valaka amin'izay fomba nanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely tany Egipta izay. Io no tokony ataontsika. Ny voalohany indrindra zany dia izao, ny sento lalina isika. Batsapantsika ve fa ao anatin'ny faharatsiana lehibe no iainantsika vahoaka an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao? Mba fantatsika ve fa miaina ao anatin'ny fanandevozan'ny fahazaran'ny ratsy, fanandevozan'ny satana ny fiainantsika amin'izao fotoana izao? Mba misento lalina ve isika noho ireo fahotana sy fanompoana izay iainantsika eto amin'izao tontolo izao? Ary izany indrindra no atao hoe fibebahana, fibebahana sy famelan-keloka. Raha tiantsika ny ho afaka ka hanana ny Eksôdôsy moderna amin'izao vanim-potoana izao, andeha hitodika amin'Andriamanitra isika ka hisento Andriamanitra ao anatin'ny fanompoana lalina izay, niala taminao izahay, adinonay ny fotoana izay nitondranao ny fiainanay tamin'ny lasa, adinonay fa tsy eto Egipta no nitondrana sy tanjo ny fiainanay fa ho any amin'ilay tany Kanana. Mifona izay Andriamanitra, misento izay Andriamanitra, ka dia mitaraina aminao. Ary rehefa nifona, misento ny zanak'Israely, nitaraina tamin'Andriamanitra noho io fanompoana io, niasa mafy tsy misy fitsarana mihitsy, dia nitaraina tamin'Andriamanitra izy. Andiny faefatra amby roapolo, ary Andriamanitra nandre ny fitarainany dia nahatsiaro ny fanekena tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Nandre ny fitarainany, nandre ny fisentony, nandre ny fifonany, dia tadidin'Andriamanitra ilay teny fikasana nomena ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba hoe ho any amin'ny tany tondra dronono sy tantely ianao, ho any amin'ny tany Kanana ianao. Tany Kanana moa izany no azo lazaina fa tany tsara indrindra tamin'izany fotoana izany, satria tany lemaka, andalovan'ny renirano lehibe dia mahavokatra ary loharano karena mihitsy, eo no nitondran'Andriamanitra ny zanak'Israely. Dia tadidin'Andriamanitra izay teny fikasana izay, nitaraina ny zanak'Israely, dia enon'Andriamanitra. Isika ihany koa ry havana malala isa, raha lasaina bava, tsy eto no toerana nomanin'Andriamanitra ho antsika, fa efa nanomana Kanana lanitra, tany vaovao sy lanitra vaovao hitoeran'ny fiadanana ho antsika Andriamanitra. Any no toerana hitondran'Andriamanitra nyity vahoaka ity, ary rany programan'Andriamanitra dia tokony ho tonga any isika amin'n'ity fionantsika ity. Miantso antsika Andriamanitra hitaraina aminy, hiantso ny anarana, ka angataka ny fanampiny dia hiaino Andriamanitra, ka hitondra antsika ho any amin'ilay tany Kanana, ilay tany feno fiadanana sy fahasambarana izay nitondran'Andriamanitra ny zanak'Israely fahiny. Ary Andriamanitra dia nijery ny zanak'Israely ka nahafantatra azy. Vokatry ny fifonana, fitarainana, fisentona dia fantatra Andriamanitra ny zanak'Israely. Andriamanitra koa mahalala antsika, mahafantatra antsika, ary dia hitondra antsika ho any amin'izany tany Kanana ny lanitra izany. Efa tsy ho ela intsony dia hiseho ilay mpanjaka antsika, tsy ho ela intsony dia hilaozana ity tany ity. Ho tanteraka amintsika rehetra ny Eksôdôsy moderna, ny Eksôdôsy ny andro farany fanafahan'Andriamanitra ny vahoakany, ary dia aoka ho vonina hitsenan'i Kristy eny amin'ny lanitra isika. Mino aho fa voaraintsika ny hafatra lehibe ka androany amin'izao hafatra izao, fionantsika izao, dia angetaheta ny fanafahan'Andriamanitra isika, ny Eksôdôsy moderna isika. Ka ho averina kely izany ilay tsy ambaratelo. Ny voalohany indrindra dia misento noho ny fanompoana, misento noho ny fanompoana izay iainantsika eto amin'ityizao tontolo izao ity, fangejany satana antsika. Ny faharoa dia mitaraina amin'Andriamanitra, miangavy amin'Andriamanitra hanafaka antsika. Ary rehefa izany no mitranga dia vonina hanafaka antsika Andriamanitra. Ho tadidiny ny teny fikasana ka hitondrantsika ho any amin'ilay mandrakizay mandrakizay izay fanomanino antsika ny Tompo. Ho tanteraka amintsika izany, ary mba ho tanteraka amintsika koa ny Eksôdôsy ny andro farany, dia ny fanafahan'Andriamanitra izao vahoaka farany izao.
Andriamanitra omba sy tantsika. Amen. Tanandriamanitra lehibe isika raha nandresy na azo izany afatra mampahery izany. Amaranantsika izao fotoana izao a dia iarahantsika manao ny laharakira raika amby telopolo sy dimanjato aza mangina. Ny laharakira raika amby telopolo sy dimanjato aza mangina. Vavaka isika. Tompo tsara misaotra anao izay efa nomenao afatra lehibe, afatra manokana. Sahazanay rehetra na tamin'ny toriteny ho an'ny ankizy, tamin'ny toriteny lehibe. Mampafantatra anay ianao fa ho avy hanafaka anay. Satria tsy ho ela intsony dia hiverina Jesosy Kristy tomponay. Ataovy misento noho ny fanompoana izay iainanay eto amin'ity tany ity izay. Ka hitaraina andro manala aminao Andriamanitra. Dia ho tadidinao ny fanekena izay natao tamin'ny Abrahama sakary Jakoba. Anafaka anay ianao, amonjy anay ianao. Iala amin'ity toerina ity izay amin'ity atoandro ity, tonoana ny tsodrano. Hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny taviny aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo. Anandratra ny taviny aminareo ny Jehovah ka hanome anareo ny fiadanana. Dia ho tahiana mandrakizay ianareo. Amen.